Alléluia. Amin'ny firenena lehibe indray ary lasana bavalana no ianona amintsika amin'izao fotoana andro izao a. Dia faly miarabantsika tsirairay avy indray izay tonga tratrantso eto indray amin'ity androany ity a. Ao anatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana izay rano amin'ny fandarana andramika izao a. Ny Aki radio a, ny Aki ny groupe izay maharesy a, izay miaraka aminay foana, ny groupe vavaka fiambenana. Dia manana fiadanana tompo amintsika tsirairay avy. Ary dia matoky sy mino fa ifampahireto indraitsika amin'ity androany ity a. Dia tena hoe raha androany no vao tonga eto dia tsy kisendasendra akory nahatongavanao teto a. Fa efa planina voalahatra Andriamanitra ary ataovy takan'ilay roy memy izay nirehatra sy nentimay hitany mosesika ny viliny avana malala dia mba ataovy tahaka izany koa ity fandarana ity raha sendra mandalo eo amin'ny mbany masonao amin'ity androany ity dia mivililo mba hizaha kely a. Fa sao mba atony misy ny bitsik'Andriamanitra tokony ho tonga eo amin'ny fiainanao amin'ity androany ity. Ary raha amin'izao alina izao a, raha mitovy lera aminay ianao dia mety ity ny fandarana faraparany mety hitanao amin'ity androany ity. Ka dia faly izay miaraka aminao eto raha androany no vao tonga eto dia tonga soa ianao a. Ary dia arahabaina manokana maharetatra amin'ny farany ihany koa. Dia tahiny Jesosy a isika tsirairay avy. Ho avavao ianao eto dia aza mihafahafa ihany koa ianao a. Miditra anatin'ny commentaire miaraka aminay a. Mandray anjara anatin'izao fandarana izao fa antsika rehetra ity fandarana ity. Dia tonga soa daholo koa tsika tsirairay avy ka raha nabavintsika $100 niditra voalohany teto androany a. Izay no hitako aty a. Dia tahiny tompo manokana ane a raha nabavy $100. Fahasoavan'Andriamanitra ane a ho aminao sy ny ankohonanao izay rehetra manodidina anao dia ho tahin'Andriamanitra. Tena hodidinin'Andriamanitra anao ny famindrapony sy ny fitahiny sy ny fahasoavany a. Raha nabavy a $100 irina dia tonga soa ianao a. Tahiny tompo a raha nabavy Marijo, nabavy Lina, raha nabavy Eliana, Tojo Mikael, Erika Raka, Ferana Rakoto, Razana Monika, Rodine Marie, tonga soa Bert Sava, tonga soa ihany koa Koda Leoni, Tsiry Amboaramiel, dia tonga soa ihany koa Yama, Sandola, Andrina Suzel, dia tonga soa ihany koa Andrina Suzel, Itody Raonso, tonga soa ihany koa i Mama Valentina, Ajaska Patici, tonga soa Sandra Akonina, Bert Sava, Zinate Oda, Ingonirina, Fleur, contre camarade de Jesosy, Aimé Lovely, tonga soa daholo tsika rehetrarehetra, Kadaka, Aimé Lovely, izy amin'ny rahavavy ihany reo. Dia tonga soa ihany koa Koda Leoni, aiziko dia rahavavinao Tsiky Rakoto, izay indray vao hita, tahiny Jesosy a, Fintso, tonga soa ihany koa i $100, Mamy Sirandry, Faliray Ritovo, tonga soa Mamy Sirandry, fambehazana fitahina, Aimé Manambotso, dia Fity, tonga soa daholo tsika rehetra, Mami, raha nabavy Lala na i Misfit, dia tonga soa ihany koa isika rehetrarehetra, raha nabavy Verselina, ry Mama Valentina, tonga soa. Faly ange zay mahita anareo e. Faly ary tsy minona amin'ny fifaliana fotsiny fa matoky fa ifampahireto tsika amin'ity androany ity. Ary za resy lahatra fa tsy miala eto ianao androany raha tsy mahery. Tsy miala eto ianao androany raha tsy feno ny ara-panahinao a, feno ny herin'Andriamanitra. Mitraka tsara ianao miala eto androany raha sendra mitanondrika. Voky tsara ianao raha sendra noana, raha kivikivy dia ahery dia vonona indray tsika hiatrika ny rapitsotsika amin'ny fifaliana sy amin'ny fatokinan'Andriamanitra. Androany ny kiperaka amintsika eto androany dia raha nabavintsika artisanat de Madagascar na raha nabavy Lina, izay zanaky raha nabavy Ranatandrina Marie Charline, izy no hivavaka fanomboana metraka izao fotoana izao ampelantanan'Andriamanitra. Dia rehefa avy eo dia ihainy famitinana indray tsika izay entin'ny Fity dia avy eo ihainy ten'Andriamanitra iaraka amin'ny mampionina tsika. Ary amin'ny marana azy androany raha nabavintsika nambinina amin'ny vavaka ao amin'ny firenena. Za moa eto ihany isan'andro tahaka ny mahazatra mamelabelatra ny tenin'Andriamanitra. Koa dia tahiny tompo ary tsika rehetrarehetra dia maharetatra amin'ny farany
lasarintsika adindray sasany mahery kely eo ny raha antsika eto a lasarintsika amerika ny fotoana ampiaratan'andriamanitra tainy tompo a ranabaviliana anao ny fitenenana. Tainy Jesosy pastera dia tainy Jesosy isika mianakavy a tonga indray amin'izao fotoana izao miara-manatrika izao vavaka fiangenana izao dia manasa antsika rehetra indray ary vavaka ry Ray Masina tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao miaraka amin'ny fanahy masinao. Dia ndreto indray izay mianakavy ny finoana reto tafavory amin'izao fotoana izao Jesosy a dia miara mifaly mitera mankalaza anao satria dia avy aminao no antony mbola mahatonga anay eto. Rehefa niraisinao an-tanana ny tontolo andronay tsiraray avy tany amin'izay toerana rehetra nisy anay dia nataonao mbola tafahoana soamantsara eto indray izahay velon'aina voary tamin'ny loza sy ny rofo rehetra ny fiainana manontolo nandritra tontolo andronay ity. Misaotra Jesosy tamin'ny reny asany nofo ireny ary ankehitriny indray dia hiatrika ny ara-panahy izahay. Koa manasa anao fanamasinao ampangino ny feo rehetra izay manelingelina tsy hahafahanay mifantoka amin'izao vavaka iarahanay manao izao fa tena ilainay tokoa ampahery anay hiatrehanay ny zavatra rehetra izay manahirana anay fa olona mpandresy tokoa izay miaraka aminao Jesosy ary izany indrindra no angatahanay aminao ny famindraponao satria maha-olombelona ho famandrady misy hatramin'ny tsy fahatanterahana. Koa mifono aminao izay Jesosy no reny fahalemena reny na tamin'ny fihetsika izany na tamin'ny fiteninay na tamin'ireo fihetsika sy izay rehetra any anatin'ny fonay tsy miloaka any Jesosy ianao irery no mahita azy. Ifonony eto anatrehanao izany mamindra fo aminay mangataka ny rasoanao Jesosy hanadio hanafaka izany rehetra izany ary ihany koa handray tanana izao vavaka iarahanay manao izao ny ianao. Ny ranao masina Jesosy handrakotra an'ireto fitaovana ampiasainay rehetra ninona fitaovana ianonay izao vavaka izao dia aoka ny ranao ny no handrakotra izany ary tsy hanakery tsy hanapahefana aminay ny asa satana devoly sy ny miaramilana izay mitady irika sy mitady izay rehetra fomba hanakorotanana anay tsy hanananjara izy ireo Jesosy fa eo ianao ny tompony hery sy ny fahefana mandidy sy manapaka ety tany hatrany an-danitra. Koa manasa anao Jesosy malalo hiasa mahery manasa ny fanahy masinao hitoetra aminay rehetra izay menao anjara indray amin'ity vavaka fanombohana izao ty hiasa mahery ianao amiteny amin'ireo ny olona rehetra izay menao anjara amin'izao an'izao ny ianao ny fanahy masinao no ampiteny azy ireo ary ampita ny afatra izay ampitainao aminay tsirairay avy indray. Dia matoky anao izay Jesosy matoky ny fanatrehanao eto matoky ny asanao ary dia mangataka ihany koa Jesosy ho maro namanay any an-dalana any izay maniry mba ho tonga eto ianao no anafaingana ny dian'izy ireo hiaro azy ireo amin'ny loza sy ny rofo rehetra ihany koa Jesosy ary mangataka anao tompo ary-tsainy fanahy masinao hikasika anay tsirairay avy mba tenao tafita aminay izay rehetra mieno ny afatra lehibe izay ampitainao aminay indray amin'ity andro ity. Dia voninahitry ny anaranao masina Jesosy dia amin'ny anaranao mahavonjy manaovana feno izao vavaka izao. Alléluia. Amen. Que la paix de Dieu soit avec vous, frères et sœurs. C'est avec grand plaisir que je vous fais aujourd'hui le résumé en français du sermon du sabbat 15 janvier 2022 qui nous a été partagé par pasteur Rad. Le verset que nous allons lire se trouve dans Psaume 23, versets 5 à 6. Psaume 23, versets 5 à 6, au nom de Jésus. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Amen. C'est un beau verset, ce verset-là. Avant, les enfants d'Israël, ils n'avaient pas de table pour manger, mais au lieu de ça, ils s'asseyaient par terre sur une nappe. Mais ensuite, leurs vies ont évolué et ils ont construit des tables, des meubles pour pouvoir manger. Nous aussi, avant, quand on n'était pas avec Dieu, on vivait tristement, peut-être parce qu'on avait des problèmes d'argent,
on était endettés, etc. Mais quand on est venu vers Dieu, Dieu il a dressé devant nous une table. Et c'est là que nos vies se sont embellies. C'est là que ce qu'on possédait avant, c'était multiplié grâce à Dieu. Voilà pourquoi ce n'est jamais une perte pour nous de servir Dieu. Il y a encore des gens qui disent que servir Dieu, ça empire nos vies. Mais en fait, c'est parce qu'ils n'ont pas encore vu les vrais fruits de la prière. Si toi, ce n'est pas encore fait, viens à Dieu, sers-le et tu verras que Dieu te fera grandir, tu verras ce que ça t'apportera. Voilà ce que Dieu il a fait à David. Il a donc dressé une table devant lui, et quand Dieu il décide de dresser une table devant quelqu'un, c'est pour que cette personne puisse manger. C'est pas juste pour lui faire un faux espoir, c'est pas juste pour lui donner un semblant de nourriture, juste lui donner un petit peu de nourriture, mais pas assez. Mais c'est vraiment pour lui donner un bon repas qui rassasie. Dieu, il ne dit pas des paroles en l'air, mais quand il donne, il donne. Quand il dit, il accomplit. Et le verset dit, « Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. » Donc les adversaires de David, ils sont là, mais juste pour le regarder, se régaler de son repas. Toi, n'aie pas peur si tu vois tes ennemis autour de toi. N'aie pas peur si tes ennemis ne sont pas loin de toi. Ils ne vont rien te faire. Ils vont juste te regarder être élevés par Dieu. C'est tout. Ce verset, il s'est accompli dans la vie de Mardoché, par exemple, l'oncle de Esther. Cette histoire, ça se trouve dans Esther chapitre 5 à 6. Voici les écritures en italique, au nom de Jésus, de Esther chapitre 6. Honneur accordé à Mardoché et humiliation d'Aman ou Aman. Aman, c'est quelqu'un en fait de très haut gradé devant le roi. Et c'est le genre de personne qui aime la gloire, il aime être élevé. Mais Mardoché, lui, il est juif et il n'est pas aussi haut que Aman. Mais Mardoché, lui, il servait Dieu. Donc Aman, lui, il aimait bien être respecté, être reconnu. Donc quand il passe, il veut que tout le monde se prosterne devant lui. Mais Mardoché, lui, il a refusé de se prosterner devant Aman. Nous aussi, en tant que chrétiens, il n'est pas bon qu'on se prosterne devant qui que ce soit, devant les pasteurs ou devant qui que ce soit d'autre en fait. Parce que même les anges, ils n'acceptent pas qu'on se prosterne devant eux. Donc nous, on doit se prosterner devant personne à part Dieu. Donc quand Mardoché il a refusé de se prosterner devant Aman, Aman il s'est mis en colère et donc il avait voulu pendre Mardoché à 30 coudées de hauteur. Mais Dieu, lui, il ne l'a pas laissé faire. Dieu, il a préparé quelque chose pour Mardoché. Un jour, le roi, il n'arrivait pas à dormir et donc il a demandé à ce qu'on lise les annales. Les annales, c'est un grand livre avec donc beaucoup de pages. Et donc après, quand on a ouvert les annales, on a lu que Mardoché, il a sauvé la vie du roi. On a lu que Mardoché, il a en fait dénoncé les deux personnes qui voulaient tuer le roi. Tout ça, ça a été écrit dans le livre. Et en fait, ce qui est stupéfiant, c'est que dès qu'on a ouvert le livre, même s'il y avait beaucoup de pages, on est directement tombé sur l'histoire de Mardoché. Donc le roi, il s'est dit, est-ce qu'on a remercié Mardoché pour avoir fait ça, pour avoir sauvé ma vie? On lui a dit non, on n'a rien fait pour lui, pour l'honorer. Et donc le roi, il a dit, ok, on devrait le remercier, alors lui donner un cadeau pour l'honorer, parce que il a sauvé ma vie. Puis ensuite, Aman, il était donc venu voir le roi pour demander à ce que Mardoché soit pendu. Mais le roi, il ne l'a pas laissé parler. Le roi, il a parlé avant Aman et lui a demandé des conseils sur qu'est-ce qu'il faudrait faire à un homme que le roi il veut honorer. Nous allons lire Esther chapitre 6 verset 6. Au nom de Jésus, Aman entra et le roi lui dit, « Que faut-il faire pour un homme que le roi veut honorer ?» Aman se dit en lui-même, « Quel autre que moi, le roi voudrait-il honorer ?» Et donc en fait, Aman, il a pensé qu'on parlait de lui. Il a pensé que c'était lui la personne que le roi il voulait honorer. Donc il a dit au roi, au verset 7, « Pour un homme que le roi veut honorer, il faut prendre le vêtement royal dont le roi se couvre et le cheval que le roi monte et sur sa tête duquel se pose une couronne royale, remettre le vêtement et le cheval à l'un des principaux chefs du roi, puis revêtir l'homme que le roi veut honorer, le promener à cheval
à travers la place de la ville et criait devant lui, « C'est ainsi que l'on fait à l'homme que le roi veut honorer. » Donc voilà ce que Haman, en fait, il voulait qu'on fasse parce qu'il pensait que c'était pour lui tout ça. Mais le verset 10 nous dit, le roi dit à Haman, « Prends tout de suite le vêtement et le cheval, comme tu l'as dit, et fais ainsi pour Mardochée, le juif, qui est assis à la porte du roi. Ne néglige rien de tout ce que tu as mentionné. » Et Haman prit le vêtement et le cheval, il revêtit Mardochée, il le promena à cheval à travers la place de la ville et cria devant lui, « C'est ainsi que l'on fait à l'homme que le roi veut honorer. Alléluia, Amen. » Donc Haman, il a failli détruire Mardochée, mais c'est Haman même qui a dû au final honorer Mardochée. Donc Haman, il a été humilié à ce moment-là. Voilà ce qui se passe quand Dieu il dresse une table devant toi en face de tes ennemis. Voilà ce que Dieu il veut faire de tes ennemis. Dans le psaume qu'on a lu tout à l'heure aussi, David il a dit que sa coupe déborde. On va lire aussi Proverbe chapitre 3 verset 10 au nom de Jésus. Alors tes greniers seront remplis d'abondance et tes cuves regorgeront de mou. Alléluia, Amen. Donc en fait, toi aussi, ta coupe, elle débordera de grâce et de bénédiction. Mais cette coupe, on ne la donne pas à n'importe qui, mais on la donne à ceux qui restent auprès de Jésus. Et si tu restes auprès de Jésus, auprès de Dieu, tu seras aussi oint d'huile par Dieu. Quand on oint quelqu'un d'huile, en fait, c'est une marque de respect envers cette personne. Donc reste toujours auprès de Dieu et tu auras tout cela, les bénédictions, le bonheur, la grâce, le respect, tout ça. Alléluia. Voilà pour le résumé en français du sermon du sabbat 15 janvier 2022. Que Dieu vous garde et que Dieu vous bénisse. Amen. Alléluia. Mankasitraka indrindra anazy amin'ny rahavavitsika tao anatin'izay fanombohan'izay a misaotra indrindra ranabavilianatsika tamin'ny vavaka matsiro zay netiny teto tamin'ity androany ty de andriamanitra maly fity anao ranabaviliana maly fity anao amin'ny fomba tsy sakatry ny saina amin'ny andraisanao anjara tamin'ity fandarana ty a nanao ny asan'andriamanitra satria asan'andriamanitra angezabe zany nataonao zany mitondra mbavaka n'izao fotoana zao a eo ampelantan'andriamanitra de maherezatra any amin'ny asan'andriamanitra miandry anareo eto foana ny asan'andriamanitra de ho tahin'ny tompony a isika tsirairay avy andao tsika misaotra betsaka ny fitiany koa tamin'ny famitinana fa zay ndretsika vao nisy famitinana de mamy be ny famitinana fity a de misaotra indrindra de matoka fa voarain'ny olona rehetra indray ny asan'andriamanitra zay nataonao a de andriamanitra koa ny maly fitianao a amin'ny fomba tsy takatry ny saina fity de amianao fotoana fahanao manao asan'andriamanitra foana fa malahelo ny famitinana zay rehefa tsy tonga eo ny famitinanao a fa de tahiny Jesosy fity. Alléluia. De samy tahin'andriamanitra tsika rehetra misaotra anareo koa mampahirandrareo amin'ny teny mamy fa de mampahirandrareo reny a de nareo koa isaoran'andriamanitra koa maly fity anareo zay mbola tsy narabaiko a no arabaiko eme manambotsoa fambiazana fitahina efa narabaiko de tonga soa ihany koa nisy vavao hitako teo a ny tompolorana bavimamy $100 Nambintso tonga soa meva ny anamahiny soa Lantonirina Jonathan Olgaranoroso Man Nico Tina Rakotoarzaka Naël Samir Tansia Maevare Razana Monique de nisy vavao hitako teo fa tsy hitako tsony le anarana Kodenela tahiny tompo a isika rehetrarehetra Yama de ao ihany koa Suzelle de Rikaraky raha rabaiko teo a Jonathan Tsiramboaramiel tonga soa daholo a isika rehetrarehetra nisy olona vao hitako teo a daso de daviko zay anaran'izay a Felana Rakoto Zanary ambony Valera tonga soa ihany koa de ao ihany koa i tsy tiako tsony le teo ambony teo a raha afaka manoratra kely a
nisy olona hitako fotsy tiako arapaina izy misy hoe tsara tsiry zay tonga soa tsara tsiry fa tsy hitako tsony moa le anarana vivany amboa le tsara tsiry no tsaroko satria tsy haiko raha misy idirany io Valencia tsara tsiry Thomas tonga soa ianao zao nisy any vaovao teto androany ka le tsara tsiry ny sitina saiko satria nafantatra hoe tsara tsiry taloha ka tsy haiko raha misy idirany amin'ny ry tsara tsiry inga tsara tsiry Vincent taloha mpanao mpilomano nikoizana tatia Madagasikara zany taloha niaraka club taminay tao amin'ny Asut tao amin'ny université zay tamin'izany mbola kely petite mbola 10 taona fa zareo efa tompon-dakan'ny filomanosana ka tsy haiko raha misy idiran'izay so de zanak'ery zareo i Valencia tsara tsiry iny tompo tonga soa nefa naizanona tsy zany faly be zay mahita anareo de mahereza ho tahin'Andriamanitra alleluia andoharantsika aloha ieno toritentsika rehefa aveo zay raha tsika amin'ny mampionina ary raha iaraka amintsika androany de andao hira no enotsika fa mba manana misaotra tojo misaotra lalatojo mba manana hira koa mampionina de andao anao hirany mampionina no anakafantsika ny fotoana de hirany ihany koa ny amaranantsika ny fotoana androany tsy maninona zany andao ary ataotsika ary zany hira izany de ao anatin'ny tetitsika no iomankomana ao anatin'ny maka toerana tsara maka baiboly raha misy vandro alaivo mivandro fa hian'ny tenin'Andriamanitra tsika rehefa aveo meno finaritra ary ny fahatongavanao eto ny fahavelomantsika rehetrarehetra de fahasoavan'Andriamanitra de ataotsika zany iry zany za tena teneniko anao revana za misy mpiara-miasa amiko anankiroa tratrany forme grave am'izao fotoana zao tena tratrany forme grave marary mafy tena ho zay hoe Jesosy samy miara-miasa eo ihany fa za miaina amin'ny fahasoavan'Andriamanitra za tsy marary de ianao io koa fahasoavan'Andriamanitra ny ahatongavanao eto androany andao ary tsika anao hira hiaraka mampionontsika tahiny Jesosy ary tsika rehetrarehetra amen te hampatsiaro atsika manokana androany ho atsika zay nahatsiaro fa efa nivonjena ho atsika zay mahatsiaro fa efa manana an Jesosy de te hampatsiaro manao hoe ny fahasoavan'Andriamanitra natoy izao ny fahasoavan'Andriamanitra natoy izao anao Paoly apôstôly de nilaza an'izany satria tsapany fa olona tsy tokony anana anjara amin'izany lanitra zany izy olona tsy tokony anana anjara amin'izany famonjeny zany izy raha ny fanenjehana nataony raha ny famonon'olona nataony fa fantany hoe ny fahasoavan'Andriamanitra no nahatoy izao ny fahasoavan'Andriamanitra nafaka namonjena namonjena anao fahasoavana mahagaga fahasoavana mahagaga nomeny Tompo ay velao taloha hita indray zamba mahiratra misaotra Tompo noho ny fahasoavanao afaka milaza androany fa voavonjy halleluia fahasoavana nampianatra ny foko iadana fahasoavana izao no iainako igadako na fahany Jesosy
Masoandro maizina fatesosi riantsuai uai manjakizai uai manjakizai uai uai manjakizai efai manjakizai efai manjakizai efai uai uai manjakizai Ikajaku nafahani sesosiku divizia famíliaku mirusaka fijabanda faswabanda Ikajaku nafahani sesosiku divizia famíliaku mirusaka fijabanda faswabanda fijabanda faswabanda fijabanda faswabanda Halleluja. Isarantsika n'Andriamanitra zany zany a ary mino fa resy larinao afahasoavan'Andriamanitra no mahatonga anao tonga eto androany a mahatonga antsika velona aina tafahona eto amin'ity androany ity isarantsika n'Andriamanitra izany. Dia androany moa zany dia mbola mampionona ny hira fa mbola mampionona ihany koa ny tondraten'Andriamanitra androany a dia tsy hijanona ela angambontsika fa tonga dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika fa izy io moa dia hiran'ny Michael Smith ino moa ny titran'izy teo tsy tadidiko tampoka indray ny titrany eo mora tsotra kely ny titrany dia avy eo tsika hihaino an'ity hira ity avy eo tsika hihaino toroteny avy hatrany tsika amin'izao fotoana izao dia Amazing Grace zay Amazing Grace ny titran'ny hira iny dia nadika tamin'ny teny gasy. Halleluja. Isaorana n'Andriamanitra ny fataterahany ireny hiraritsika ohatranao mbola afaka hanao clipin'ireny mampionona tamin'ny 2018 ireny no natao. Raha tamin'ny 2009 izy nanao ny volume 1 tamin'ny hirany nisy hira 10. Dia tamin'ny 2018 izy efa nanomboka tany tamin'ny 2016 tany nana programme izy hanao deuxième album.
izay mifantoka tamin'ny interprétation de tsy atao hoe indrisy moa zany a fa zay mihitsy fitantanan'Andriamanitra ny safidiny manokatra ny fandaharana andramika izao a nito tamin'ny fisokafan'ny akiradio a ary fizakasana tamin'ny asan'Andriamanitra amin'ny fitoriteny de nampandeferina kely aloha ny clip a nampandeferina kely ny deuxième album fa itsika mbavaka izy mbola raha tsy tonga Jesosy de mety mbola afaky ny anateraka an'izany misy irany efa maromaro a fa alefa tsika tsikelikely eto ihany moa amin'izany sika atao anatin'izany deuxième album zany de interprétation hira maromaro mbola re anankiray koa tsika rehefa avy eo a aorian'ny toriteny fa andaloantsika hiano toriteny avy hatrany de raha mbola misy tsy voaravako a de arapaina manokana natao anaty clip am'izay ary manao clip mampionina de mba alefa ao anaty clip eo am'izay groupe zay maresy a alleluia de tahiny topatritsika tsirairay avy a dahoary a hiany toritentsika menofinatra de rehefa avetsika mioneto a ao anatin'ny famelabelarany tahiny Jesosy ary a isika tsirairay avy amin'ny fifaliana lehibe indray no hiara-bako atsika rehetra androany izay mpanaraka ny fandarana vavaka fiambenana amin'izao alina izao dia fahasoavana ho any indray ravana fifaliana ho any izara-ten'Andriamanitra amin'ity alina ity ifampahelezantsika eto amin'izao mpandarana izao faly be zay mandray anao raha samy renao vao tonga eto dia resinay ampitiavana tonga soa ianao ihany koa izay efa eto foana dia faly foana izay satria aoko fantatsika fa tsy verimaina akory ny fanompoantsika an'Andriamanitra isan'andro eto ijery ten'Andriamanitra avy hatrany ary tsika amin'izao fotoana izao dia ao amin'ny Jaona no vakitsika amin'ity androany ity Jaona toko 1:2 no vakitsika dia avy eo tsika ijery any ambanimbany any fa 1:2 no vakitsika amin'izao fotoana izao Jaona toko 2:1 sy 2 ny soramandry dia mivaky izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ny nananganan'i Jesosy an'i Lazarosy tamin'ny maty 1 ary nisy lehilahy anankiray narary dia Lazarosy avy any Betania tanànan'i Maria sy Marta rahavaviny Maria dia ilay nanositra ny tompo tamin'ny menaka manitra sy namoaka ny tongony tamin'ny volondohany ary Lazarosy anatahany no narary tantara efa fantatsika loatra izy telo mianadahy izay tokantrano kely anankiray anisan'ny tena niavaka ihany koa tato anaty baiboly rehefa fanamalala dia indrindra fa i Maria izay tsindrin'ny ten'Andriamanitra eto manao hoe ilay nanositra ny tompo tamin'ny menaka manitra sy namoaka ny tongony tamin'ny volondohany satria notsindrina io zavatra anankiray tena niavaka ary nakasika an'i Jesosy dia zavatra notenenina ity ny olona marary eto dia tsy iza fa anadahany ary tsara toerana be rehefa ny Lazarosy raha narary izy teto satria teo amina ankohonana anankiray izy misy olona tena tian'i Jesosy misy olona tena nahafoy ny zavatra rehetra ho an'i Jesosy nanao zavatra niavaka ho an'i Jesosy ry havana malala dia i Maria zany izay tsy iza fa anabaviny ary raha narary izy teto dia naverina tato amin'ilay fehezanteny no hoe i Maria ilay nanositra ny tompo menaka manitra sy namoaka ny tongony tamin'ny volondohany ary Lazarosy anadahany no narary izany hoe misy zavatra sady tiana ampatsiahivana ny mpamaky ampatsiahivana antsika hoe azadino fa ny anabavin'ity marary ity dia nanao zavatra tahaka an'izao nanositra ny tongo Jesosy ary zavatra tena nakasika an'i Jesosy io zavatra io ry havana malala zavatra tena nanaitra an'i Jesosy ary tsy nisy mpanao no nataony Maria tamin'izany fotoana dia teto ilay izy no tsarovana ry havana ary teto tsika rehetra dia miara-mahita fa rehefa narary Lazarosy dia ny zavatra nataony Maria sy Marta avy hatrany dia naniraka olona ny antso an'i Jesosy satria Jesosy tsy teo amin'ny toerana io dia lasa naniraka olona izy miravavy ny antso an'i Jesosy ny teny manao hoe ndao Jesosy andao hiverina fa marary ange Lazarosy Lazarosy le tianao Lazarosy le akaiky anao le sakaizanao fa i Lazarosy ry havana tiany Jesosy sakaizan'i Jesosy fa i Maria koa dia tena tiany Jesosy
Alleloia. Satria Maria dia sady efa nanao zavatra araka ny teneniko anao teo. Nanao zavatra ho an'i Jesosy izy ary nanao zavatra niavaka ho an'i Jesosy izy. Fa teto dia Lazarosy no nitenena hoe ndao fa marary le tianao Jesosy a. Ry havana malala. Raha nanositra menaka ny tongotra an'i Jesosy Maria dia tsy nieritreritra mihitsy Maria hoe ao aoriana ao ange ka isy anadahako arary. Dia arary mafy. Fa aleo hosorako menaka ny tongotra Jesosy a. Fa amin'izay raha vao misy marary ao aoriana ao a dia mba tsy hamono Jesosy ny zavatra nataoko a. Sy ny sisa ry havana. Tsy napozy Maria ny zavatra nitranga. Tsy fantany akory. Fa tamin'izany fotoana izany dia nanao fotsiny aloha Maria ary vao aingana antsika teto no nitory an'izay tenyizay tamin'ny tantaran'i Mordekay hoe ataovy fotsiny aloha. Ataovy fotsiny ny zavatra tokony ataonao. Fa misy boky firaketanao mandray ny zavatra rehetra ary tsy misy very amin'Andriamanitra. Ny ezaka rehetra ataon'ny olona anankiray ry havana ho anazy tsy misy very. Raha nanao an'izany hetsika izany Maria tsy nanapo izy hoe izy zavatra hitranga taky ny ahoanany ao aoriana ty hetsika ataoko ty. Fa dia nataony fotsiny izany. Noporifoiny tamin'i Jesosy fotsiny fa tian'i Jesosy izy ry havana. Nahafoy ny zavatra rehetra izy. Nahafoy harena izy. Nahafoy zavatra mihoatra noho ny olona izy ho an'i Jesosy. Ry havana malala. Ny fitiavanao an'Andriamanitra tsy mba very maina. Ianao ry havana, mahafoy fotoana ianao eto isan'andro. Mivavaka ianao isan'andro. Manao sitrapon'Andriamanitra ianao isan'andro. Mifady ny ratsy ianao isan'andro. Manolo teny ianao. Ry havana malala. Manamasy teny ianao. Misy zavatra foana ataonao an'i Jesosy. Anaporofonao fa tianao izy. Tandremanao ny tidiny. Anaporofonao fa tia azy ianao. Ianao tsy mahafantatra ny zavatra hitranga. Tsy fantatsika inona ny ampitso. Fa ataonao fotsiny izany ry havana. Fa za teny aminao androany. Ianao raha manao an'izany dia aza mieritreritra ianao fa very maina. Fa ny zavatra rehetra ataonao an'Andriamanitra ry havana malala tsy misy very maina. Fa ho avy ny fotoana. Ijinjanao. Ijinjanao izay nafafinao. Ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza fa izay afafin'ny olona ihany no jinjainy. Raha mamafy tsika. Teto Maria dia namafy menaka manitra. Namafy toe-po. Namafy fitiavana an'i Jesosy. Ary tsy nafeniny an'izany izy izany. Tsy nitandrovany ninninna ry havana. Fa nataony izany ho fitiavany an'i Jesosy. Namafy izy. Fa tonga ny fotoana. Hijinjany amin'izay. Satria eto ny fotoana ry havana. Tena mila an'i Jesosy izy amin'ity fotoana anankiray ity. Tsy maintsy ilainy Jesosy ry havana malala. Tsy maintsy. Satria tsisy nizaniza intsony ange. Ary voarazan'ny ten'Andriamanitra ange fantatsika tsara fa maty ange Lazarosy ry havana. Inona moa tsy efa natao? Fa nafody ve tsy nampiasaina sa ny dokotera tsy natsona? Fa tsisy navitana inona na inona. Tsy maintsy Jesosy nilaina eto amin'ity fotoana ity. Jesosy ilay nanaovana zavatra nilaina. Jesosy ilay notopoiny. Jesosy ilay nantsona ilay nanaovana sakrifisy nanolorana fitiavana. Ino no tsy maintsy ilaina eto androany. Ry havana malala. Rehefa nandeha ny tantara tsy ho vakitsika moa satria efa fantatsika satria tsy izay ny tena tiantsika ho jerena. Dia Jesosy tsy avy hatrany dia nandeha hoe na eno hoe maty Lazarosy dia nandeha avy hatrany Jesosy fa mbola nijanona tany amin'ny toerana nisy azy izy aloha. Fa rehefa kelikely izy dia izay vao nandeha. Saingy indrisy fa tonga tany toerana izy efa maty Lazarosy ary tsy vitany maty fa efa nalevina efatr'andro izy. Fantatsika tsara izany tantara izany. Efa nalevina izy ry havana. Efa maimbo izy. Rehefa tonga tany any Jesosy ny farany dia eno Marta ry havana malala. Raha jerentsika ny eo amin'ny andininy fa 20, Jaona 1:20 ihany andininy fa 20 ry havana. Dia hoy ny ten'Andriamanitra hoe ary Marta raha nandrefa tamin'i Jesosy dia nandeha nitsena azy. Fa Maria kosa nitoetra tao an-trano. Avy hatrany izany Marta dia niazakazaka. Nandeha nitsena an'i Jesosy izy. Dia rehefa tonga teny izy ry havana malala dia ny teniny voalohany avy hatrany dia tahaka ny fanomezan-tsiny. Tahaka ny ohatran'ny te himonimony izy hoe raha tetra ianao Jesosy
dia tsy maty ny anatahako. Ohatrany teteny ty ametsy iny Jesosy izy efa taiza foana ianao. Fa manino ianao tsy namonjy e? Finna ny tsy natongavanao e? Zay nge efa niantso anao e? Ary henonao mihitsy le antso fa tsy henonao Jesosy a. Tena renao mihitsy hoe narary izy a. Fa ianao tsy tonga a. Fa raha teto ianao dia fantatra izy fa tsy maty fa efa maty izy a. Zay zany no tianao. Ohatrany hoe zay izy afa na malala ny tia Marta tenenina. Dia teo Jesosy nampahery anazy, hitsangana ny anadahanao, mino an'izany ve ianao? Dia nino ihany Marta. Fa zao ry afa na malala. Vakitsika ny 9:20 ary eto ny tena tiako isotomana an'izaytsika androany. Jaona 1:20. Ary rehefa nilaza zany izy dia lasa nandeka niantso mangingina ny Maria rahavaviny nanao hoe tonga ny mpampianatra ka miantso anao. Halleluja. Tonga ny mpampianatra dia miantso anao. Nitady an'i Maria Jesosy teto. Nisy fotoana Maria nitady an'i Jesosy, nanositra menaka manitra tany an-tranon'olona ry havana malala. Nikaroka an'i Jesosy Maria mba hanosorany an'izany. Fa tamin'ity fotoana anankiray ity indray, i Jesosy mihitsy indray no nitady an'i Maria ry havana. Nampiantso an'i Marta izy, mandehana dia tafy Maria. Misy antony io zavatra io. Ary Jesosy rehefa miantso olona anankiray amin'ny anarany dia hanao zavatra izy zay ry havana malala. Tadidinao ve? Niantso an'i Lazarosy Jesosy, niantso an'i Zakaiosy Jesosy, ry Zakaiosy midina. Fa androany tsy maintsy miantrano ao tranonao ako. Rehefa niantso an'i Jesosy i Bartimeo, atsy makaty izy, halleluja. Fa teto ihany koa ry havana malala. Dia mbola niantso an'i Maria koa Jesosy, nampiantso an'i Maria satria tsy ampy an'i Jesosy Marta tonga teo ry havana. I Marta izay tsy dia hita loatra hoe inona ny tena mba nataony. Na dia Jesosy niantrano tany aminy aza. Sahirana fotsiny izy nanao raharaha fa tsy dia tena nanana saina loatra ny haino an'i Jesosy. Tsy nanao hetsika tahaka ny hetsika nataon'i Maria. Fa tsy ampy an'i Jesosy mandehana tsoy Maria. Na dia efa avy nampahery an'i Marta aza Jesosy, tsy ampy an'i Jesosy zany. Fa tsy maintsy mila Maria tonga eto ao izy Jesosy. Halleluja. Zay koa eto androany ry havana. Irahan'i Jesosy koa zay hiantso anao amin'ny anaranao. Ilain'i Jesosy koa ianao. Ary Jesosy raha miantso anao amin'ny anaranao dia tadidio fa hanao zavatra izy zay. Halleluja. Hanao zavatra aminao izy zay ry havana. Hanao zavatra mbola tsy hitanao hatramin'izay izy zay. Ianao raha antson'Andriamanitra ianao dia aza matahotra. Be dia be ny olona mandray antson'Andriamanitra fa matahotra. Tenenina hoe avy ianao manatona an'i Jesosy. Raha izy Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao. Miantso anao Andriamanitra dia matahotra ny olona dia miala ny olona. Fa tsy fantatry ny olona hoe inona ny zavatra ao ambadika izany antson'Andriamanitra tonga eo amin'ny fiainan-jany. Fa teto dia niantso ry havana malala. Niantso amin'ny Maria Jesosy. Halleluja. 9:20. Ary raha vao nandresany Maria dia nitsangana faingany izy ka nakeo aminy. Halleluja. Fa Jesosy tsy mbola tonga tao tanàna fa mbola teny amin'ilay nitsena Marta azy ihany. Ary nijotsy izay tao amin'ny Maria 9:30 zany bakiko zany. Ary nijotsy izay tao amin'ny Maria dia tao an-trano ka nitsapalahelo azy. Raha nahita azy nitsangana faingana ka nivoaka dia nanaraka azy satria nataony fanakany amin'ny fasana hitomana izy. Tsy ary havana. Tsy makany am-pasana. Ny olona anankiray rehefa antsoiny Jesosy zany tsy makany am-pasana. Tsy any amin'ny maty no hitadiavanareo azy. Tsy any amin'ny faty no hitadiavantsika an'i Jesosy. Fa Jesosy velona ny miantso anao androany. Ny olona no mieritreritra hoe makany am-pasana Maria. Andeha hitomany any amin'ny Lazarosy. Fa tsy ry havana malala. Fa Maria mahafantatra tsara hoe iza ny direksiony miala eo izy. Miala eo amin'ireto olona izay nampahery azy reto izy ry havana. Olona nampionina azy, nampahery azy tamin'ny fahoriana. Fa nialana reo satria misy lehibe lavitra. Miantso anazy ry lavitra ry, ary ananina ry, andeha hiazakazaka ho any ahako. Nananano fisaina ny olona, ho any am-pasan'iny izy ny olona. Fa Maria ry havana malala, mazava ny lalaka lehany miala eo. Andeha ho aiza izy, ho any amin'ny Jesosy izy. Satria Jesosy no niantso anazy. Ry havana, za teny aminao androany. Miantso anao Jesosy. Lalana makany amin'ny Jesosy ale. Lalana makany amin'ny Jesosy tadiavina androany. Aza mitady lalakafa-tsony ianao.
aza mitady zavatra tafatsony ianao ry havana. Mety ozy izy ianao efa maty ny fiainako, efa maimbo ny fiainako, efa tsisy hevitra tsony ny amiko, fa mbola hitanao ny lalana makany amin'i Jesosy androany ary mbola miantso anao izy amin'izao fotoana izao hanao zavatra izy eo amin'ny fiainanao ry havana malala. Andiny faharoa amby telopolo. Ary Maria rehefa tonga teo amin'ny toeran'i Jesosy ka nahita azy dia niaikohaka teo tongony ka nanao taminy tompoko, raha teto ianao teto tsy maty ny anatahako. Ary Jesosy no nahita azy dia nitomany ry havana, niaikohaka tamin'ny tany Maria. Efa niaikohaka Maria nanositra ny tongotra an' Jesosy tamin'ny volony dohany sy ny ranomasiny tamin'ny menaka. Efa niaikohaka izy tamin'iny, fa mbola miaikohaka indray izy eto androany ry havana. Mbola miaikohaka izy ry havana malala. Mbola andraisiny tamin'ny fiakofana indray Jesosy. Tsy hoe tany avana izy ry havana dia nampatsiaro hoe handrery Jesosy, zao ve mba zavatra nataonao anany zangy tadidinao tsara nanositra menaka manitra zao zao daholo ny vola laniko tamin'iny teneniko anao Jesosy, ny valeur laniko tamin'iny menaka iny, ohatrinona ny vola laniko tamin'iny, dia nitady anao ahako, dia nosorako dia nivakiko le tavoahangy naridady, dia nosorako le menaka dia nosorako taminao, le menaka naridala vidy, dia nivakiko ny tavoahangy dia nilaniko teo daholo, tsisy netiko nody na kely aza Jesosy tadidinao ve lo reny dia maninona an'izao ny anaovanao anahy ry havana malala. Mbola fiankofana noho ny tsenan'ny Maria an' Jesosy ry havana. Nitenenany fa tompoko, mbola tompoko foana ianao, na dia ato anatin'ny fahoriana aza, na dia ato anatin'ny lalina aza ny fiainako dia tompoko ianao. Nananana fo eo anao tompoko ianao, manana fahoriana tompoko ianao. Halleluja. Ary ny ankofana ny tongo Jesosy ry havana tsy niala teo izy natao anatin'ny fifaliana, natao anatin'ny fahoriana ry havana malala. Zany natao hoe olona tia an'Andriamanitra zany, na tsy hainao. Zany ny olona tia an'Andriamanitra zany. Ary ny olona anankiray ry havana rehefa tia an'Andriamanitra tsy mimononmonona mihitsy ninona zavatra efa nataony, ninona zavatra lalovany. Tsy ny olona iny mihitsy ny ahita teny imonomononana amin'Andriamanitra ry havana, na hanomezantsiny an'Andriamanitra ry havana malala. Dia inona ny zavatra nitranga ho izy ianao vao niaikohaka Maria dia nitomany nge Jesosy ry havana. Teo Jesosy vao nitomany, voakasika Jesosy nahitany Maria satria tsarony teo za ry havana mino, fa tsarony Jesosy teo mihitsy hoe ndrisy io vehivavy ihany nanositra menaka ny tongotro. Ankehitriny izy tena mila, ankehitriny izy tena ory. Sady nalahelo an'i Lazarosy Jesosy, no nalahelo amin'ny Maria Jesosy ry havana. Dia nitomany izy, voakasika izy. Ary tsy nety tamin'i Jesosy ny tsy nampiseho zavatra tamin'ity vehivavy ity. Tsy nety tamin'i Jesosy ry havana malala ny tsy nampiseho zava-mahagaga tamin'ity rahavavy ity. Satria nahoana? Satria io rahavavy io dia rahavavy tia anazy io ary fantany ny fitiavany io azy. Za teteny aminao androany, misy ny fotoana anankiray amalian'Andriamanitra ny zavatra rehetra nataonao hatramin'izay. Ary ny zavatra hitanao eo dia zava-mahagaga tsy mbola nisy nahita hatramin'izay ry havana. Teto anangana ny Lazarosy Jesosy. Io no asa lehibe indrindra nataon'i Jesosy ry havana, satria nisy maty anankiroa talohan'io, fa ity no efa maty efa lalina indrindra satria efa efatrandro efa maimbo tany am-pasana. Fa ozy izy Jesosy hoe tsy vitako nipetraka fotsiny ka tsy hanao zavatra amin'ity rahavavy ity anabavy ity. Halleluja. Tsy maintsy manao zava-mahagaga lehibe satria lehibe ny nataony tamiko. Tsy adinoko iny ozy izy Jesosy, fa tsy maintsy ataoko androany ry havana malala. Fatatsika ny toy an-tantara fa nandeha nakany am-pasana izy ireo. Ary dia natsoina tamin'ny feo mahery indray Lazarosy, mbola niantso ny anaran'ny Lazarosy indray Jesosy dia nivoaka avy tao am-pasana ry havana. Za androany tena teteny aminao, i Maria dia nahita zava-mahagaga izay mbola tsy hitan'ny olona rehetra hatramin'izay. Satria nahoana? Satria Maria nanao zavatra izay tsy nataon'ny olona rehetra ry havana malala. Manompo ianao an'Andriamanitra tsy tahaka ny fanaon'ny olona. Aza mijery n'izy ianao rehefa manompo an'Andriamanitra. Aza miteny ianao hoe korianina raha manao an'izao ko maninona koa ry havana malala. Tompoy amin'ny fombanao Andriamanitra, na ianao rery aza no manao an'io zavatra ataonao io dia ataovy. Fa za teteny aminao fa Andriamanitra tena mahatsiaro an'io.
ary ho avy ny fotoana tsy afaka tsy hijery anao Andriamanitra, tsy afaka tsy hanao zava-mahagaga aminao Jesosy, satria ianao efa nanao zavatra ho anazy. Amen. Te hampahery anao androany io azakazaka ataonao io fitadiavanao an Jesosy io lalana efa alehanao io ravana toy izo. Hampitombo indray ny fitiavanao an'Andriamanitra. Inona moa no maharatsy an'izany ravana malala? Tsara nge zany e. Aleo nge ravana tia an'Andriamanitra tsy voafitaka e. Mampahery antsika rehetrarehetra androany. Afafazo foana fa ho avy ny andro anankiray any. Tsy maintsy, ary tena tsy maintsy hijinjanao, hijinjantsika rehetrarehetra reto ny vokatry ny nafafintsika ho an'Andriamanitra. Voninahitra ao Jesosy irery any amin'ino fa nampahery antsika izay tenin'Andriamanitra izay androany. Alleluia. Amen. Alleluia. Soratsika n'Andriamanitra zany tenin'Andriamanitra izay netiny mampionina zany isaorantsika azy zany, ary Andriamanitra koa ny mamaly fitianao mampionina amin'ny teny izay nentinao teto fa inona fa nampahery ny olona rehetrarehetra ihany koa izany teny zany. De Jesosy hamaly fity ary tombozitra mitombo fahasoavana dia hitondranao any an-danitra ny asan'Andriamanitra izay ataonao. Efa narabaiko teto ve Naël sy tany tompo Naël Sandra koa nefa narabaiko Esna Ionia tahiny tompo ihany koa dia tonga soa ihany koa. Alleluia. Dia misaotra nareo ihany koa mankasitraka azy fa mampahery azy ireny teninareo ireny. Samir Tansia tahiny tompo ihany koa. Filazana amin'ny fahatelopolo efa maromaro nareo no soratra anarana nanoratra anaran'ny zanakareo fa amin'ny fahatelopolo ny volana janoary ty amin'ny janvier, amin'ny 30 janvier zao ny fanoloran-jaza izay ataontsika eto amin'ny fandarana andramokaiza ao, hitsofatsika rano ny zanatsika, ny zanakaloha izay mbola tsy voatsotra rano moa zany. Mila tsofina rano, mila tolotra an'Andriamanitra ny zanakitsika mba hampahomby azy ireo amin'ny fiainany, mba iran'izy ireo iarahan'ny fahalan'Andriamanitra miara-dalàna amin'izy ireo amin'ny andro rehetra iainany. Glory Cooper Britannia tahiny Jesosy ihany koa ianao efa hitako tety any zany anaran'izany dia tonga soa dia maharitatra amin'ny farany. Ka ho anareo izay mbola te hanolotra ny zanakareo dia mandefasa MP amiko dia lefaso amiko ny anaran'ny zanakareo izay hoentintsika amin'io. Dia ny tena tsara indrindra melohan'ny 30 janvier io nareo mba mampidira Zoom ao anatin'ny mampidira le application atao hoe Zoom, fa ao anaty Zoom no anatanterahitsika ranabavy Zanahary ambony valera koa manana commentaire mahafinaritra kely zay izy indraindray tahaka izay hono izy efa niteraka dia afaka nolotra zaza zany. Ahiny tompo ianao. Dia mahafinaritra fandraisana anjara tahiny Jesosy satria mangididy kely ny masoko. Dia amin'ny 30 janvier andro lahady izy io no anatanterahitsika ny fanoloran-jaza dia anaty Zoom no anatanterahitsika izy io. Afinaritra io izay ohatra any groupe izay maharesy ray amanontolo zany na tsy manana zanaka tolotra ary zareo dia eo izy manatrika miaraka amintsika. Atsika ny Zoom atsika dia afaka mazakatra amin'ny olona 100 raha mbola azo mihoatra ary dia mbola misy azo ampiana izany. Tahiny tompo ary tsika rehetrarehetra dia alefaso MP amiko dia mahereza hatrany hatrany. Mampahery anareo izay any Madagasikara ihany koa amin'ny zavatra izay mitranga any fa dia miakatra ny rano, miotsaka ny tany, mirodana ny tamboho, mivaratra milatsaka. Tena ny anay dia tsotra hoe mivavary avana, mivavaha fa tena vavaka fifandraisana amin'Andriamanitra no afaka hiaro atsika rehetrarehetra amin'izany loza rehetrarehetra izay mitranga izany. Ka dia tahiny tompo dia mampahery apetrao amin'Andriamanitra ny fiainana. Mivavaka tsika ho amin'ny Madagasikara, mivavaka ho an'ny firenena foana tsika fa tsy mora ny zavatra any. Ary za dia tena ozy ho antsika mampionina teo am-pisakafoanana riva Jesosy tena engany tsy ho avy tsy ny olona nareo. Ka tsy haiko anareo any Madagasikara any amin'izao
avy ve ny oranany am'izao sa manahoana zao ny oranany am'izao tsika miteny zao tena manahirana ana fambeazana fitahinany any mbola avy ve zao ny orana am'izao alina zao sa efa mba nitsahatra fa mafy zay orana mary zay raha ny fahitana ny sary avy aty a de maherezy anareo fa ny zavatra mahafinaritra isika teto de efa nitondram-bavaka ny fianakaviantsika rehetrarehetra ndray alarobitsika efa nitondram-bavaka ny fianakaviana de mino sy matoa fa ihanin'Andriamanitra Andriamanitra hita nareo sy ny fianakaviantsika rehetra ny Madagasikara any raha pitso moa tsika mbola avy ny oranany le zay mivavaka ao amin'ny firenena rehefa mba angatakatsika mba hoe angatao mba hitsahatra ny orana na de avy kely ary efa maro ihany zay zavatra simba zay ny tena mampiray mantsika ravana le any misy zavatra simba da didiko mihitsy ny eo amin'ny kaikin'ny ranabavy fambeazana fitahiana lalako isan'andro mantsy iny misy an'le lalana midina avy eto amin'ny iny moa le birama miaramila kely eto amban'ny etat-major iny misy ambany ministera fiarovam-pirenena misy lalana mandeha makany Mangasoavina iny tapaka efa ela fa tsy haiko nefa vita zao na azy hita tapaka efa ela be de mampalay elo am'le zavatra mitrangana Madagasikara raha misy foto-davitra asa simba na tapaka ka ny lalana ratsy ary efa tsisy mikitika de atahorana hoe hojanona eo iny de any tena mampanahy am'le izy fa de zany de ny azo foana hoe malagasy tena tokony mibebaka sy miverina amin'Andriamanitra fa tena hitanao mihitsy tena mafy hitanao isan'ny hoe varatra ny latsaka iny de namono olona eny zany hoe tena tsisy tsy mitranga zany accident mahatsiraviny zany moa de fa tena fahagagana raha tsy misy an'izany anatin'ray andro fa tena mila miverina amin'Andriamanitra antsika malagasy fa tena mafy ny zavatra mahazo tahiny tompo isika tsirairay avy jaona toko faraika ambin'ny folo nety mampinona tamintsika teto androany de nanangana an' Jesosy any Lazarosy tamin'ny maty iza moa Lazarosy tsiza tokoa Lazarosy reto olona reto Lazarosy Marta Maria de anisan'ny olona madinika indrindra ay ve azafady fambeazana fitahinany any vato efeko fa ao amin'ny efeko fa eo Betongolo nge ianao efeko fa Betongolo ianao ay zay no tonga nanantany hoe fantatra hoe cousin ko aiky nareo any any vato ianao mialatsiny efeko fa ao Betongolo le ao ampahibe ny zavatra tiako nitenenina teo iza moa Lazarosy izy Marta ary izy Maria ireo mihitsy le olona misy miteny hoe inona koa zay ianao fa raha olona ao amin'ny baiboly de anisan'ny olona kely indrindra ranabavy Charline ao Betongolo ranabavy Charline ao Betongolo reto telo menada reto ny olona tena tsy hoe apôstôly tsy hoe taranakiza tsy hoe taranakiza tsy hoe zanak'ampisorona tsy hoe tsiza tena hoe olona madinika tsy tokony ho re ao amin'ny baiboly ohatrany hoe resy fotsiny hoe ianao io ohatra ianao io na izaty de voasoratra anatin'ny tantara misy bokyny malagasy boky malaza be any zany ohatra de hoe ny anarako na ny anaranao io voasoratra fa soavana be nge zany hoe ny anaran'izy telo menada reto de voasoratra atao baiboly anisan'ny anarana voatonontonona foana zany Lazarosy zany mendrika zavatra fahagagana zavatra efa tsy nisy hevitra fa vao miresaka tsika Lazarosy de mahery ny olona tsinitsinina izy ireo fa natokandreo olona tena akaiky an' Jesosy de nisy hetsika izay nataony Maria izay anabaviny Lazarosy sy rahavaviny Marta
satria volazany teny fa ato amin'ny andininy faharoa amin'ny jaona toko fairaiky amby folo Maria de ilay nanositra tamin'ny menaka manitra sy namoaka ny tongony tamin'ny volondohany. Io olona io ty Maria ty de nahay niezaka nahay nanararoatra ny nateo an Jesosy mba hatsiarovana ny anarany. Amin'izay efa kitsika ny ten'Andriamanitra any amin'ny Matio toko 4:20. Matio toko 4:20 andininy 5 ny nanosorandraha vehivavy ny tongotra Jesosy tao an-tranon'ny Simona Boka. Ary noho ny tany Betania Jesosy tao an-tranon'ny Simona Boka de nanatona azy ny vehivavy anankiray nitondra tavoara alabastara feno menaka manitra sarobidy loatra. Tsy mena boandro, tsy mena boanjo tsy menaka nininy, tsy menaka oliva, tsy menaka ina fa menaka manitra sarobidy loatra sady lafo vidy loatra. No netiny ty vavy ty ary netiny tamin'ny tavoahangy alabastara zany hoe tena vita tamin'ny akora tena lafo vidy sady akora tena sarobidy saropady mora vaky zay. Tavoahangy mangany ihany tsara soratra, tavoahangy alabastara lafo zany, mbola lafo noreny le sarina ohatrany haingotrano sinoa reny, misy avoko sinoa de misy an'ireny eo aminy tena mahasarotiny azy mihitsy fa lafo vidy izy zay, mbola lafolavitra noho ireny. Na ny mpianatra aza tena nirarakivy satria na ny mpianatra ary tsy nafoiny hanao zavatra ohatr'izany. Fa ity vehivavy ty de nanatombo tamin'ny mpianatra tamin'ny toe-po, nanatombo tamin'ny mpianatra tamin'ny fahafoizana, nanatombo tamin'ny mpianatra tamin'ny fitiavana, tsotro zao fotsiny. Satria teo Jesosy de niteny, io nampatsivon'i Jesosy hoe kitsika any amin'ny Marika io hitantaro ihany, fa hitantaro ihany any amin'ny Marika toko 7:20 io andininy fa ato amin'ny Marika toko 7:20 andininy 7 de volaza fa nisy vehivavy anankiray nitondra tavoahangy alabastara feno menaka manitra nisy narda, menaka mbola misy narda koa, narda zany koa de akora tena sarobidy sady lafo, ary tena ambony karazany, tena ny tsara indrindra netiny teo tongotra Jesosy. De nivakiny ny tavoara zany hoe tsy niraraha tsisy, zany hoe ty mbola entiko mody ty ho antaranako faramandimby, tsy nirarahany zany izy. Fa zao ny zavatra fantany, zao amin'ny mahitan'i Jesosy, zao ny afaka manao zavatra aminy, ny amiko rehetra atolotra anazy. Alleloia. De natony nahidiny tamin'ny lohan'i Jesosy ny menaka. Io ny tenenan Jesosy hoe ny vahiny rehefa manan-kaja le mivao nitolitsika tamin'ny sabata de hosorana menaka ny lohany. Ny azy zany zao hoe raha mba tongany aminareo zany raha mba mahafinaritra, mba falinareo mahita de rehefa tonga eo de hosorana menaka ny loha. Ka na io mikorisa be menaka raha vao atao fa kely ihany de efa ampy. De mpianatra tonga de gaga, inona ny ataon'izao fandaniam-poana ny menaka manitra zao? Fa azo namidy ho lafo tsombo 5 denari 300 iny menaka manitra iny ka omenany malahelo. De tezitra tamin'ireo vehivavy reo, ho an'ny mpianatra menaka denari 300 tsy mendrika ho atao omenan'i Jesosy, tsy mendrika ho an'ny mpianatra. Io ve de atao mitonga iny fandaniam-poana zany amin'ny mpianatra. Palahelo ihany toe-tsain'ireto mpianatra reto, fandaniam-poana hono. Zany hoe Jesosy zany ohatry hoe olom-poana, olon'olom-poana. Fa tamin'ny Maria, io ny olona tena lehibe indrindra taminy io. Halleloia.
io ny ambony indrindra lehibe indrindra ny tsara indrindra ny manandanja indrindra ny mendrika indrindra ho an'ny Maria ary rehefa nataony Maria zany a de voalazan'ny ten'Andriamanitra any am'le Jaona 1:12 toery avana malala hoy ny ten'Andriamanitra hoe Jaona 1:12 ary nisy lehilahy anankiray narary de Lazarosy avy amin'ny Betania tanànan'ny Maria sy Marta ravaviny Maria le nanositra ny tompo tamin'ny menaka manitra sy namoaka ny tongony tamin'ny volondohany ary Lazarosy anadahany no narary marina ny tenin'ny mampionina raha nanao an'io hetsika io Maria tamin'izany fotoana zany tsy hoe ataoko ty fa tsy efa nanomboka nisy température Lazarosy nomboko mitady raha andeha hanainganako andeha hanao itondra anositra menaka ny tongo Jesosy ao jereny de ohatry ny avavy ingy Lazarosy zany mararina ianao ohatry ny tsy de mahazo any andraso eo lasa ny tena zakazakaingana nanositra menaka manitra ny tongo Jesosy tsia salamy Lazarosy salama tsara mihitsy tamin'izany netiny natao fa tsy noho ny amin'ny zavatra tsy mety na ny amin'ny zavatra nanahirana no natonga amin'ny Maria nanao an'iny tamin'i Jesosy fa noho ny fitiavany anazy satria tindry halleloia tsy misy olana nampiady Jesosy fa mba hosora domoko erany de mandoto domoko tapany de mandoerany mody safosafona mody araraka eo ny menaka de tena foko anao ty Jesosy fa inge Jesosy misy olana be fa zany hoe ataoko ny tongotrao inona ny olana aloha misy lofa anako le menaka tantareko anao ihany avy eo manana faharetana Jesosy tsisy olana izy tamin'izany fotoana nanaovany an'izany nanositra menaka zany lama amin'ny fiainany fa ny fonitian'i Jesosy fotsiny halleloia fonitian'i Jesosy fotsiny fa saingy zao ny zavatra nataony tamin'izany fotoana zany no tsarovana ozy Jesosy rehefa nanao an'io hetsika io Maria zao ny tenen'i Jesosy hoy Jesosy taminy rehefa tezitra zany ny olona hoy Jesosy taminy nahoana nareo mampalahelo azy asa sony nataony tamiko fa ny malahelo de eto aminareo mandrakariva ary naoviana ny tianareo naovana soa aminy de mahazo manao ianareo fa za kosa tsy mba ho eto aminareo mandrakariva zany hoe teteny Jesosy hoe zao any eto halleloia ny fotoana ny loranao tena ho an'i Jesosy ny zavatra fotoana anaovanao zavatra tsara ho an'i Jesosy zao izy mbola hitanao zao izy mbola eo mihaino anao raha n'olo tena raha anao zavatra tsara ho an'i Jesosy zao anaovana azy fa tsy andry rehefa tsy fantatro roviana aza miandry anao iny sanatria efa antitra de any anaty hospice any ianao anaty tranona be antitra hoe de anompo an'Andriamanitra de iny ny asan'Andriamanitra de ny olona antitra eo aminao ihany ny torinao teny mihirahira ray andiny voalohany de efa resy tory satria efa antitra andehanao tafitra masina vo midina ny toetra marana mosy finde hiakatra ody atory tsisy ninona vitanao zany aza miandro eo ambony fandrinan'ny hopitaly sanatria efa misy tsy fantatro avy efa tena any amin'ny tsy afaka manao ninina hoe te hanompo an'Andriamanitra zao hoy Jesosy hoe zao mbola hitanareo de ataovy zao ihany amin'ny mandalo eto za mangatakandro ry amana ianao matanjaka io za teneniko anao za rehefa atao anaty olona de zao zavatra mpavoadiko Jesosy za raha ataonao afaka am'izao adiko zao de ny androko sisa rehetra ny heriko ny tanjako ny retraretrako ny arena ny fananako retraretra de anompoko anao halleloia anompoko anao de zany le tanao anay eto mbola tanoranora ihany mbola tsy feno 10 ka hoe efa olona manomboka mireraka de metraka amin'ny fiainam-piantanana mbola matanjaka io fa ataoko satria halleloia anolorako ny tsara indrina ny fatandrako
zao tsika raha mbola hiakatra ny tendrombohatra, zao tsika mbola anao délivrance, zao tsika mbola hifady anina, mbola vitatsika tsara, alleloia. Zao mihitsy ny ilany Jesosy atsika. Joko iziny eo, alleloia. Io ny tena Andriamanitra hoe andiny favalo am'le marika 7:20. Efa nanao zay azo natao izy, namonjy nanositra ny tenako namboarany alevina izy. Tanao hoe menaka nosorany ny Jesosy rehefa maty de hosorana menaka, fa io ny fidiny Jesosy. Zay rehefa mamanay rehefa maty mbola vela izy de efa nisy zahatra nafarany. Lamba ny anina no atao eo felany de zay tokoa ny tanterana, le lamba avy amin'ny ray taminay no natao teo ivelany, natao lamba ny amin'ny ivelany, zay le hafatra, zay mba tiany. Jesosy teto de nambatra, io menaka io na tsy hosoranareo menaka intsony fa io menaka io ny entiko ho faty. Io ny menaka nosorana mba azonao an-tsaina fitsandriamana. Zany fitiavan'i Jesosy an'i Maria ihany koa. Efa nanositra ny tenako hanamboarany alevina izy. Alazaiko aminareo tokoa, tiany tena zava-dehibe, 5 marika 4:7 mba mareo amin'ny baibolinao. Alazaiko aminareo marina tokoa naiza amin'izao tontolo zao nitoriana amin'ny filazantsara, de ho lazaina koa zao nataon-dra vehivavy zao mba ho fahatsiarovana azy. Mba hanina hony? Mba ho fahatsiarovana azy. Zany hoe na roviana naiza ho toriana amin'ny filazantsara de ho tsarovana ny nataon'i Maria, de ho tsarovana ny anaran'i Maria. Ary teto de tanterak'izany. Jerenao tsara, tsisy nidiran'ny Lazarosy, tsisy. Rehefa kitsika le Jauna teo. Lazarosy amin'io tsisy nina fifandraisana amin'ny Jesosy. Lasa naman'i Jesosy fotsiny izy telo menata, fa i Maria tena sakaizan'i Jesosy. Noho ny amin'ny Maria zany, de ny soramandry ny nananganan'i Jesosy an'i Lazarosy tamin'ny maty. Fa inona nataon'i Lazarosy an'i Jesosy? Tsy nisy. Fa iza nanao? Maria. Izay anabavin'i Lazarosy. Fa Jesosy nampanantena fa ho tsarovana. Ny nataony vavy na roviana toriana ny filazantsara. Ary teto de zao nantanteraka an'izany Jesosy teto. Narary Lazarosy mahavariana fa misy marary tao amin'ny baiboly tao miteny fotsiny Jesosy ndana mody fa sitrana izy amin'izao oro zao de sitrana mpanompo le kapiteny. Jesosy afaka niteny tamin'io zao mantsy zavatra tranga. Ary izy miravavy any am'le Jauna 1:20 tsika zao 9:3. Ary izy miravavy de nandrika tamin'i Jesosy anao hoe tompoko, indro marary le tianao. Ary efa reny Jesosy zany de hoy izy, tsy fahafatesana ny antony zany aretin' zany fa ampisehoana ny voninahitran'Andriamanitra mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra. Meny Jesosy ny titre ny film, ny fiafaran'ny film. Tsy fahafatesana ny antony io. Misy fotoantsika anatin'ny fikoropahana, anatin'ny olana, anatin'ny ady alovantsika de mikoropaka tsika. Ny zavatra voalohany tenenin' Jesosy, Jesosy manome toky atsika. Tsy fahafatesana ny antony io. Ary niza ianareo mandalo ady eto androany. Mety marary ny fiainanareo marary. Zao sady de sahako mitenareo fa tsy fahafatesana no antony io. Fa mba hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra, mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra. Misy zavatra ho asehon'i Jesosy eto. Ary ny zavatra ho asehony, araka ny teny mampina misy maty anankitelo no akoatran'izay tsy voasoratra. Satria ny zavatra nataon'i Jesosy tsy voasoratra, tsy voatanisa tao anaty baiboly satria maro loatra ka tsy voatanisa. Fa ny voasoratra tao amin'ny baiboly maty anankitelo natsangan'i Jesosy. Maty voalohany zanaka vavin'i Jairo. Ilay nitenenin' Jesosy hoe talita komby, ry zazavavy ho iaho aminao, miarena. Teny tsangana raha zazavavy de niteny ianao na mangetaheta misakafo izy, mihoanina izy hozy Jesosy. Ny le faharoa de le zanaka vavin'le mpitondra teny efa nitoritsika teto, le tao amin'ny tanàna tao hoe Naina. Le tanàna mahafinaritra saingy nisy fahoriana nampalahelo. Ilay cortège-na faty nifaina tamin'i Jesosy, cortège-n'i Jesosy. Ary efa teny ambony trano vorona no nitenen'i Jesosy ary zazalahy
ia aminao miarena de nitsangana le zazarazanak'le mpanany tena efa nahagagy reny fa eto de zao ny zavatra nitranga mba atsiarovana ny anarany Maria satria Jesosy ny teny taria na aiza naroviana de hotsarovana ny anaran'ity vehivavy ity ianao rehefa tiana hotsarovana ny anaranao de mila manao zavatra miavaka ianao be de be ny anaran'olona tadidinao satria niavaka zany olona zany Michael Jackson zany ngeravana tena miavaka ny fandihany miavaka ny feoany de fantatry ny olona rehetra izy hatram'izao misy olona manao mitovy aminazy miavaka misy olona zany miavaka miavaka amin'ny olona ndrindra satria misy zavatra hafa mihitsy ny zavatra ataony ka eto de tiany Jesosy hiavaka ho tsaroana foana i Maria sy izay momba azy de Marta sy Lazarus zany de tsy tsara zavatra nitranga teto rehefa reny Jesosy zany de Jesosy tsy fahafatesana ny antony zany tanao ohatry ny ataony tsy de tena nataitra azy andiny fadimy ary Jesosy tiany Marta sy ndravaviny ary Lazarus ko no reny Jesosy fa naraha Lazarus de mbola nitoetra indroa andro tao am'izay nitoerany ihany izy ary rehefa afaky Sandroisy na mpianatra andesika ho any Jodia indray ary hoy ny mpianatra tamin'ny raby eo voaingana teo ny tediavany Jiosy tora-batonao ka andreva ianao zao zany ny zavatra nitranga tonga teo am' Jesosy izy tena mirahavavy izy mirahavavy azafady hoe marary izy de tsy nakany izy tamin'ny andro natongavany teo nefany miverina tany an-tanana izy mirahavavy maty Lazarus Jesosy nefa mbola nijanona 2 andro tany amin'ny toerana nisy azy ary avy any amin'ny toerana nisy azy vomeo azy Jesosy nanalavitra ny raha tokony andefa anakaikikaiky any Betania mbola niverina lasa nanalavitra indray azonao ohatra eto amiketo zany zao misy any Jesosy de eto amin'ny akavanaketo misy any Betania de raha eto Jesosy tonga de andeha hoany mbola lasa ndray izy lohana de miverina anakaria amin'ny akany Jodia vomenena nalavitra ary rehefa avy any amin'ny toerana nalehany am'izay Jesosy andeha hoany a Betania de lalana 2 andro zany hoe efatr'andro zany satria mbola nijanona Jesosy mbola nijanona teo mbola nijanona 2 andro de mbola nakary zay vao miverina nakary ny Jiosy de ohatra zao any Palestina de mafana be ny andro de any Palestina rehefa mafana be ny andro de ny olona any vao maty de tsy zany hoe miandro fahatsamba to de alevina satria atahorana ho simba na mibotsina ny razana satria mafana be any ary tsy hoinany zavatra teneniko nareo fa ino fa zao ny zavatra misy vao maty mihitsy ny olona any Palestina to de alevina eo to de alevina vao hoe maty satria atahorana hibotsina tamin'izany tsisy hoe formol na hoe zavatra ohatr' zany ary raha vao maty izy to de alevina any am-pasana ary misy fotoana misy Jiosy torana de tsy miaina tsony tsy velona tsony de velon'ny olona fa maty de alevin'ny olona ary tam'izany andro zany de betsaka ny Jiosy no voalevimbelona misy hoe betsaka fa misy Jiosy zany voalevimbelona fa zao ny zavatra finoan'ny Jiosy alevina ny olona anankiray de tsy fantatra misy fotoana zao misalasala hoe sao de mba tsy maty ary sao de mba atorana ary ngia arainy iny de zao ny finoan'ny Jiosy hoe ny anazy hony alefa pasanao le olona de mandritra ny 3 andro hony ny fanahany ny maty iny mihevaeva eo ambony fasana eo
miezaka mamelona an'le vatany ka nenijosy zany raha torana ny olona anankiray afaka mety tapakandro iny a taitra tampoka amin'ny fatorana na 2 andro na 4 andro fa ny fetra 3 andro zay nanandraloan'izany finoana zany hoe 3 andro a afaka 3 andro a miandro foana zany olona mijery eo am-pasana hoe afaka 3 andro tokony raha torana io a fa raha betsany hoe 3 andro a taitra satria zao ny vatantsika olombelona ty a rehefa maty de manomboka eo amin'ny 4 andro a no manomboka misy fahalovana manomboka potika manomboka simba nitaovantsika ny anatiny sy ny rehetrarehetrany na tonga ny Marisy Martin teny efa maimbo ange izy zao e satria efa nandeha ny andro anankiray ozy ny resao de mba torana i Lazarosy nandeha ny andro faharoa tsisy ninona netsika ny andro fahatelo tapotra ny fanantenan'ny olona hoe tena maty izy tena maty 3 andro ve tsy ho velona ihany satria torana raha torana fa tena maty izy ale teo amin'ny fetra farany tsy tonga teo Jesosy tamin'ny fahatelo andro na tamin'ny faharay andro na tamin'ny faharoa andro tsy tonga teo Jesosy satria ny antony de zao raha tamin'ny faharay andro Jesosy ny tonga tena nangana ny Lazarosy de ny resy inge olona torana finareo koa de mino Jesosy olona tsy manao ninino tsy mahavita ninino ry fa olona torana angeny natsangana iny teo e fa tiany Jesosy ny porofona satria tiany ho tadidinina mandrak'izay ny anaran'ny Maria de anaovany zavatra zay mbola tsy natao tapotra mihitsy ny fetran'ny olona 3 andro any amin'ny 4 izy voatonga ny olona efa miteny efa maimbo ange izy ka neny Jesosy zay mihitsy ny tediaviny le zavatra efa tokony ho maimbo fa mba hatsiarovana ny anaran'ny Maria noho ny zavatra zay nataony tsy hanao zavatra tsotsotra zany Jesosy tsika andreny hoe mieritreritra ry avako malala hoe ela be Andriamanitra tsy tonga amin'ny fiainantsika fa tian'Andriamanitra ho porofonana eo amin'ny olona mijery na eo aminao fa ny olona mety efa mieritreritra potika ny fiainanao fa Jesosy miteny fa io potika io mihitsy ny raisy ny atanana de ho atsangany indray halleloia halleloia marina ny tenin'ny mampionona amin'ny baiboly nge misy zavatra mifandray nge ravana anatin'io baiboly io raha ohatra ka hoe ray andro iny de ana de mitovy amin'ny vehivavy zanaka vavany Jairo fa satria tiany Jesosy izy telomena-da olona madinika tsy tokony ho voalaza amin'ny baiboly de anaovany zavatra angeza be ho tsarovana mandraka izy zany tsy mahatsiaro zany hoe maty 4 andro nefa nitsangana izy zany tsy nahatsapany zany izy zany tsy mahatadidy an'izany vo hoe Lazarosy izy Maria olona kely ny Betany zany tanàna tsy de makaiza fa satria tiany Jesosy de anaovany zavatra tamin'ny Jesosy raha teo reo tsy nampitaitena azy satria aminazy de maty nareo manontany hoe midy ny fasana sa tsy midy a mety tsy midina tsara zany ny fasana tamin'izany aloha mandrisy ny 3 andro satria eritreretina mbola mety ho velona le olona mety misy mitsirika kely araka ny teny-drahatojo fa zay aloha fomba ny Jiosy tamin'izany ry havana somary diso fanantenana izy mirahavavy satria maty Lazarosy adino ny tenin'i Jesosy ho tsarovana izy halleloia ry havana ianao tsy adinon'Andriamanitra tadidin'i Jesosy ianao nanolo teny io ny ranomasonao no nanasanao ny tongany volondohanao no namafanao ny tongany tsy adinon'i Jesosy ny zavatra nataonao io ianao tonga miazakazaka efa amin'ny firy alina zao mbola mitady an'Andriamanitra tsy ho adinon'i Jesosy io ary rehefa ny olona reny tsy adinon'i Jesosy de mahazo matoky zany olo zany fa tsy maintsy tafavoaka mety tsy haiko ny fahafatesana misy eo amin'ny fiainanao tsy haiko ny zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao ozy torana ary ty fiainako ty sa maty ninona fahitanao an'io sy fahitan'ny olona an'io amin'ny Jesosy io de tsotra ihany any amin'ny 9:1 de zao ny tenen'i Jesosy amin'ny mpianatra izany no lazaina rehefa afaka zany de ho izy taminy
matory lazarosy sakaizatsika fandeha mo azy a matory alleloia tsy nampatahotra an' Jesosy nahazo any lazarosy ry havana de teny aminao androany tsy arian'Andriamanitra zany ianao tsy adinony Jesosy zany ianao fa mendrasa azy mety tsy tonga izy amin'ny andro voalohany tsy tonga izy amin'ny andro faharoa mitaitaina anao any amin'ny andro fahatelo ozy anao tena efa maimbo ty fiainako ty fa te hanao zavatra miavaky amin'ny fiainanao Jesosy te hanao zavatra miavaky amin'ny fiainanao Jesosy ny anjaranao de tsotra ihany miandry azy mity azy de matoky azy ary teto niteny Marta voalohany de fa ohatrany de teny hoe na tsy tonga tsony anao tsy maninona aninona ty tsony amofota mandry raha teto anao tsy maty izy zany ny olona mora monmonina fa Maria miteny ihany izy aloha fa teny ampiankofana ny nitsenany an' Jesosy teny ampiankofana ny nitsenany an' Jesosy inona nitsenanao an' Jesosy am'izao fotoana zao manahoana no hitsenanao an' Jesosy raha hitsenan' Jesosy ianao azadino fa tianao Jesosy ary le 1:7 no vakiny mampionona teo manao hoe ary efa nilaza zany izy de lasa nandeha niantso mangigina amin'ny marira vavany ka nanao tamin'ny tonga amin'ny mpampianatra ka miantso anao halleloia impirina tson'Andriamanitra ianao zay impirina tsony Jesosy ianao zay betsaka amintsika ny tsy mety tonga za manokana tsy mametsiny anareo misy aminareo nge efa tson'Andriamanitra amina fomba teny efa amin'ny feo mahery fa mbola tsy mety tonga mivavaka ihany nareo tsy mametsiny anareo amin'ny lafindray satria za koatra zany antson'Andriamanitra zany tonga teo amin'ny fiainako zany tena efa nitantareko anareo teto fa reko io mihitsy hoe antson'Andriamanitra ty fa hodiko tsita hodiko mody variana satria zany atahotra ny vavaka eo taperiko am'izany vavaka zany le ty fatano rako fiainana ngeravana ny fiainako taloha nafinaritra nge fiainako taloha nafinaritra nge zany fiainako taloha zany tena ny liba ngeravana zany fiainako zany taloha e tena ny liba hoa de zay hoe fivavahana toatra tsy mety amin'ny fivavahana zao zavatra ataoko zao a de vavaka ave de ho ataoko aizy zao fa reko mihitsy hoe antson'Andriamanitra fa nitantareko anao avokoa ny zavatra nitson'Andriamanitra fa niodinako foana zany efa saika nyvonon'olona teo ampita tafika teo nanitsak'olona nanitsak'olona nandona olona teo ampita tafika teo tam'izany anaty tôbila feno toaka sy labiera ny fiarakodiako tsisy frein tam'izany nanaonao foana frein amay nitondrako tômôbila andeha hijery fifananana korsa tômôbila ny arivo mamy tam'izany antson'Andriamanitra zany fa niezaka foana ako niodina nanao accident tamin'ny fiarakodiako aho tamindray andro olona tokony maty tena tokony potipotika amin'ny fatiko fa nivoaka avy tao io masoko hitanareo ihany no mba zavatra ratra tamiko vao natsiaro tena nataoko voalohany tam'izany nandohalika eo amin'ny tany de mivavaka Andriamanitra eo mifona fa mbola niodinako ihany ny antson'Andriamanitra fa tamin'ny farany tonga tamin'ny tsy napozy tsy afaka ny alana tsony Jesosy sisany vahaolana Jesosy sisany vahaolana fa aizany tsy todika e aizany tsy todika miantso anao Jesosy androany io fiainanao io a
tsisy mampatahotra io. Hoy amantsy an'ilay vehivavy anankiray, nisy ny andro zay indray andro, vatongava inganareo eny amin'ny fitsarana tam'izany, fa misy olona mila anareo maika entina mbavaka. Mandeha ny fitsarana ny maraina, de misitona ny fitsarana, manana adiny iray ireo olo ireo isakafoanana sy ny sisa, de iverina iditra ao fitsarana. Nalaza be tamin'ny gazety sy ny tele zany zavatra fitsarana zany, olona ambony daholo tam'izany, ary olona manana maizy azy mpanan-karembe daholo. Ary anisan'izany vehivavy anankiray izay tena tafiditra lalina tamin'io resaka io, no nampiantso tam'izany, olona tsy fantatray fa nila mpanompon'Andriamanitra. De olona amin'ny rahalahy eny sendra nisy ny antso hoe tongava inga nazafady indrindra, nezakazaka ny tamin'ny tômôbila tonga teo anosy teo amin'ny fitsarana teo, mangofotra io olona io, satria efa fantatra sady no didim-pitsarana fa andeha higadra izy ny arivan'io. Sitona kely zany efa fantatra melo, efa fantatra hoe higadra, efa fantatry ny mpisolivavy hoe tsisy hevitra ty. Fa Jesosy ny tenany amin'ny Jean 11:41 manao hoe, hoy Jesosy taminy, satria tsy lety ninona Marta sy Maria, ary ny teny nanao hoe, Jesosy efa nyteny hoe esorony vato, fa hoy Marta, tompoko maimbo izy zao, fa efa efarana nge zao efa tonga eo amin'le tsy azo ialana tsony ny fahamaimbona sy ny fahalovana. Hoy Jesosy any amin'ny 9:20, tsy voalazako va, fa raha ino ianao de hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Nangofotra io vehivavy io tam'izany, aiza ny alehako fa higadra. Anisy amin'ny teny niteneniko azy io Jean 11:48, tsy voalazako va, hoy Jesosy, fa raha ino ianao de hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Voniny vavaka ve ianao, vonina latsika ivavaka. Tsisy zavatra tsy vitan'ny vavaka, tsisy zavatra tsy hovain'ny vavaka, ny vavaka izay. Niditra amin'ny fitsarana, nahazo fafahana vonjy maika io olona io, niova le izy, tsy nigadra ny arivan'iny, tsy nigadra mandraky ny androany, efa tsy 4 taona zany, 5 taona lasa, 4 taona lasa, 13 taona lasa raha kely indrindra. Inona zavatra tiako tenenanao? Ny fanorantenanao io zava-dehibe io. Tsy mampatahotra anahy ny fiainanao, tsy mampatahotra anahy ny loza manamtanina, loza miantona, loza mitatao eo amin'ny fiainanao. Fanontaniana apetrako aminao, tianao ve Jesosy? Tianao ve Andriamanitra? Fa i Maria tompoko de tiany Jesosy, any ka na tena taratara azy tiany Jesosy no Maria natao, fa tena fahagagana tam'izany andro zany lehilahy nitsangana efa trandro tao amin'ny fasana. De anisan'izany ianao io, anisan'izany zay zao. Iza ny tsy efa niteny fa potika ny fiainanay ry havana? Iza na fianakaviana akaiky na lavitra na namana efa nekisitry belona tam'izany, efa sekisitry belona, tsy hita teo amin'ny, tsy hita tsony za tam'izany. Mandeha fa ny anelaketrany de manao capuchon de atao ty ny akanjo de miafina, efa tsy te hipotra vahoaka tsony, potika ny fiainana. Fa hoy Jesosy hoe, raha ino ianao de ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. I Maria na de tsy de ampy finoana tsony aza, fa izy kosa tiany Jesosy, ary izy koa tiany Jesosy. Tsy adino ny zavatra nataony, no tsarovana ny zavatra nataony, nitsangana ny anadahany, nioraka ny olona. Enjany zany ozy ny olona, ary tsaroana teo ny anaran'izany Marta sy Lazarosy. No ny amin'ny Maria, no ny etsika zay nataony Maria. Zandro any teteny aminao, misy zavatra ngezabe ho ataony Jesosy ao amin'ny fiainanao, ao ariana kely eo, fa atomboy androany, milamina ve ny fiainanao sa mikorotana? Mandalo ady ianao sa mandalo fifaliana sy fitahiana sy fahasoavana? Aza miandry ianao misy olana,
andana alaivo ny tavoangy alabastaranao asio menaka manitra misy menaka misy narida lafo vidy sy sarobidy andao vakitsika eo tombotry ny tompo androany andao vakitsika eo tombotry ny tompo androany fa jesosy a ry avako alleloia jesosy tena tianao zava-mahagaga eo amin'ny fianao ary zava-mahagaga igagany vahoaka atsiarovana ny anaranao hoe ihany iny ro diny marino izy izy ny olona tena ianjana be ozy izy ny olona ny tantanan'Andriamanitra ny fiainana izy iny a iny tsiry amboara-melona sy mamamivalitiana sy rerikaraky tsiry sandola iny a halleloia mandalo ady ianao androany tiavo Andriamanitra fa ho hitanao fa hoe ny ambavan'ny olona ny anaranao io za revana teneniko anao ty za taloha netomboan'ny asan'Andriamanitra nataoko netin'ny pasteranay zay tam'izany mandeha mitety onjam-peo de iny any aleako any mijoro vavolombelona fotsiny hoe za zany tompoko a de nanan'olona trosa efa ho 1 miliara mantsy nitrosanay tam'izany 5 taona lasa zay hoakalazayntsika amin'ny volana marsa zao ma 5 taona mba nandraisanay an'izao fahasoavan'Andriamanitra niovana fona naovana asan'Andriamanitra ary zay tsy niandrela mbola tsy voaositra ho mpanompon'Andriamanitra zay de efa nanao asan'Andriamanitra tamin'ny alalan'inona fijona vavolombelona ary teneniko anao fa betsaka ny olona tam'izany mareny fijona vavolombelona fotsy hoe io olona io nanan'olona 1 miliara latsaka nitrosan'io 1 miliara latsaka nefa jerety izy zao halleloia de nisy olona mihitsy tena voasitona mihainao amin'ny raha teo am'izany de tsy tory-teny kory ny atao a fa za mijoro vavolombelona fotsiny za zany tompoko de olona 450 isa tompoko nananitrosa tamiko efa ho 1 miliara nitrosako fa tsy nigatra tompoko na de ray andro azy na de niteny tamiko ary olona 450 enao de gadrainay potehanay ny fiainanao potehanay ny tokantranonao sy ny sisa misy Jesosy hoe efa nitetena ihany tanany Jesosy efa maimbo ange maimbo teo amin'ny fiarahamonina mihitsy ny rado rakoto salama fa Jesosy niteny tsy voalazako fa ino anao de hitanao voninahitra anao za fananganana matsy fiainanao Jesosy zay rehetra maty kamino de velona indray azy rehetra velona kamino de tsy ho faty mandrak'izay ny amin'ny Jaona 11:25 zany teny zany andao androany mbola tsisy ninona ny fiainanao na efa misy ninona koa manolora tena itian' Jesosy alleluia manolora tena ho tian' Jesosy ataovy ny zavatra tsara ho azy mafoiza ilay menaka manitra atao eo atongany tiavo izy ho tsarona mandrak'izay ny anaranao ho tsarona mandrak'izay ary na ny anadahanao sy ny ravavinao de mba ho voasoratra miaraka aminao ny anarany no ny hetsika zay nataonao tianao Jesosy vitanao ny lalana mandeha makany amin'i Jesosy izy mampionina manatona halleloia ndana tsy anao amin'ny fiankofana izy de teo atongany zay tsy fon'ny olona natao taminy ataovy aza mijery hoe ina nataondry anina zao ko zany mba ataoko fa sahia manao zavatra mbola tsisy nanao eo amin'ny fanomponao an'Andriamanitra io fa zay nitiavan'Andriamanitra ny Maria tsisy nanao ny zavatra nataony fa nitsarona mandrak'izay koa ary mbola sy nataony Jesosy tamin'ny olo-kafa fa nataony tamin'ny anadahany hotahin'Andriamanitra netsika voninahitra an'Andriamanitra ry any Clara Samity androany vitako te de tahiny tompo ihany koa ianao misaotra an'Andriamanitra sika misaotra mampiona tanaty zany atory-teny mahafinaritra zany de ataontsika ty raha mampiona anankiray ty ianao io mila an'Andriamanitra ny fiainanao mila an' Jesosy ny fiainanao mila atsangana ny fiainanao ataontsika ty raha mahafinaritra be te mila anao a Jesosy mila anao eno finaritsika misaotra anao lahatra ny You
Alleluia. Apiano aro ahiteranao. Mila mianatra miteran'Andriamanitra ianao io. Amin'ny andro ny fatampanay, ianao no mampijoro ahy. Fanatenako ianao Jesosy ahy. Fanatenako ianao Jesosy ahy. Lao tsika rehetra mino fefambayanao le hira dia hitentsika manao mila anao a Jesosy ahy. Mila anao isan'andro e. Rahantsika vavaky izany toriteny sy izany iry izany. Rahantsika hiara hanao zava-mahafinaritra an' Jesosy ry havana. Androany mety mbola tsy nanao an'izany anao tao amin'ny fiainanao hoe za hanolotra zava-mahafinaritra an' Jesosy. Tena voakasika ny fon'i Jesosy tao tranon'ny Simona. Tsy Simona ry havana no nahakasika azy na dia Simona zany nampandroso azy. Fa i Maria izay tonga tao an-tranon'ny Simona. Androany ry havako, na iza zavatra toerana hidiranao na dia miditra any an-tranon'olona azy ianao. Ndeha ohatra antsika hoe miditra atao amin'izao fandarana izao ianao. Ianao miditra atao amin'ny fandarana. Izay fandarana misy olona 50 mijery. Betsaka ny olona tao an-tranon'ny Simona tamin'io. Fa vehivavy anankiray nanao zavatra tena nakasika ny fon'i Jesosy. Ary vehivavy tsy tokony ho teo izy io. Tsy tokony ho tonga teo izy. Fa ny sisika no tonga eto. Ianao io mety tsy tokony ho tonga teto ianao. Fa ianao nijeny hoe mangetaita tenin'Andriamanitra. Ny sisika ianao. Mety efa kelikely kredi. Mety efa reradreraky ny asa. Fa ny sisika ho tonga. Za miteny anao androany fa tsaroany Jesosy io nahatongavanao nitady azy io androany. Tsy fantatra oviana anao nanomboka nitady an'Andriamanitra, nanolotra ny fonao sy ny sainao sy ny fanahinao azy.
tsaroany Jesosy ny nataonao ary tsy ho adininy ianao fa ho ankalazainy ny anaranao, ho ataony tsarovana ny anaranao sy izay rehetra mombanao. Halleloja. Mety aminao ve raha mitondra tavoahangy alabastary tsika androany, asiana menaka manitra sarobidy misy narda hoentitsika eo atongotry ny tompontsika ry havana malala. Halleloja. Andao fa miandranao Jesosy hivavakitsika amin'izao fotoana izao. Jesosy malalo, misaotra anao zay, misaotrany amin'ny teninao, misaotrany amin'ny afatra zay nentinao teto tamin'ity androany ity. Nampianatra anay anao zava-mahafinaritra ianao Jesosy, mampianatra anay hitondra zava-mahafinaritra eo an-tongotrao, ary nampianatra anay foana izay taona niarahanay teto, niarahana nitady anao teto Jesosy. Misaotra Jesosy, misaotra ary dia makasitraka anao hatrany ny amin'ny tantananao ny fiainany tsirairay avy, fa zava-dehibe aminay ny ampianaranao anay Jesosy mana. Androany dia apetrakay eo ampelantananao ny fiainanay Jesosy. Tsarovy izao fotoana hitondrany reto olo reto, hitondranay ianao menaka sarobidy ny fanorantenanay, tsara lavitra no menaka sarobidy lavo vidy ny fonay atolotra ianao androany. Mety misy olona misalasala tamin'ny voalohany maheno an'izany hoe aiza nahitako vola evidanina menaka sarobidy. Manana tsara lavitra no menaka sarobidy ianao ao anatin'ny vatanao io, dia ny fonao zany, ny fitiavanao atoloran'i Jesosy androany, fa ho ataony tsarovana mandrakizay ny anaranao. Naiza misy fitoriana filazantsara dia ho tsarovana ny anaranao, ho tsarovana ao an-danitra ao. Atolory azy ny tenanao, atolory azy. Halleloja. Atolory ny fonao. Tiany lavitra no menaka narda io, tiany lavitra no ny tavoahangy alabastary io fonao io, tsy riritiny io, tiany io. Hoy anay za tsy manana ninninna, hoy Jesosy hoe fonao io ny teny ilaiko. Halleloja. Misaotra Jesosy, misaotra anao zay ary makasitraka anao zay Jesosy, satria teto ianao nitantana anay, teto ianao nomba anay, nitaridalana anay ary tsy tonga teto zay raha tsy nofasoavanao, ary dia anehoy zava-mahagaga, anehoy zavatra tsy mbola nisy, tena zavatra mpitolagaga ny olona Jesosy. Zany no ataonao. Misaotra betsaka tompo, voninahitra ho anao tena miondrika ampanajana eto anoloan'ny tongotra ao zay, mitondra fakasitrahana ary miandrandra ny tananao mahery hiasa amin'ny fomba tsy takatry ny saina eo amin'ny fiainanay. Misaotra Jesosy, tahio ny teny zay voatory androany, mba tena hoe aniry avy zato eny anatin'ny fonony tsirairay avy, aniry avy zato eny amokatra be dia be eo amin'ny fiainanay rehetrarehetra Jesosy. Misaotra Jesosy malala. Dia voarakitra anatin'ny tantara, voarakitra anatin'ny fiainany tsirairay avy anie Jesosy izao toriteny androany izao, ampahery-nisa tokantrano isam-batan'olona, tsisy ho latsaka tany, fa mifananao masina no anondraka fa zay namafy tamin'ity androany ity dia hitondra vokatra avy zato eny amin'ny tsirairay avy. Dia volisin'ny Satana faritra amin'ny ranao tsy afaka hitsaingo fa na dia litera ray tamin'izay ho fafy teto azy, ary ny hery zay niraisin'ny olona teto tsy ho latsaka itsony, fa
hitan'retolo reto miainga indray mandeha manompo an'Andriamanitra. Misaotra betsaka Jesosy dia raha nihaja ny saotra sy mivoninahitra efa nao hatramin'izay dia ho mandrakizay. Halleluia. Amen. Ndao ampandrotsika ny anabavitsika felana rakoto hivavaka ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao teny tompo raha nabavy felana rakoto. Tsika rehetra hiaraka hivavaka tsika dia makasitraka anao raha ny tsara indrindra raha mbola afaka nandray izany teninao izany tamin'ity alina ity, teny mampahery ary teny mampieritreritra, teny mitondra fampahirezana ho anay ny afatra tianao ambara Jesosy tamin'ity alina ity. Matoky izay Jesosy fa voaray ny tsirairay izany afatra izany ary tsy horaraka tany fa ho tehiriziny tsirairay avy Jesosy dia mifanamasinao ny toetra ao anatin'ny tsirairay avy amin'izany hitahiry izany teninao izany Jesosy. Misaotranao koa izay rainay tsara indrindra raha mbola afaka amin'ity alina ity ny mangataka famelan-keloka ho an'ny malagasy rehetra Jesosy satria betsaka ny eloka rehetra izay vitan'ny malagasy rehetra indrindra amin'ny fisainany raty Jesosy mamindra foray malalo aoka vita fihavanana aminao indray ny malagasy rehetra mba ho sambatra ny firenenay Jesosy fa raha ny olona izay natsona amin'ny anarako no avy anetry tena hiala amin'ny ratsy fanaony ka hivavaka dia mino sady matoky izay Andriamanitra fa anasitrana ny taninay ianao Jehovah mihila an'izany Madagasikara amin'izao fotoana izao Jesosy. Fantatrao ny firenenao Jesosy, mila ny teninao Jesosy satria ny teninao dia marina, ny teninao dia mahery, eny sy amenina kotatarao izany ray eo fa iainy izany amin'ny famindram-ponao ianao mba ho sambatra ny firenenay Andriamanitra, mba ho ambininy Madagasikara malalanay Jesosy fa voalaza ny teninao izany hoe sambatra izay voavelany elony sady voasarina amin'ny fahotany ho tanteraka ho an'ny malagasy rehetra ve izany Jesosy Jesosy apetraka aminao amin'izao fotoana izao. Ao raha izay miady amin'ny aretina tsy manana fahefana hiatrehana ny fijaboana akory Andriamanitra, ao koa izay tsy mihinana sakafo ara-dalàna ara-pahasalamana, ao raha izay sahirana ara-bola Jesosy tsy manana na dia isitrihan'ny lohany aza ka voatery Jesosy isoloky ifandanga ary voatery angalatra sy anambaka ny namany. Ao koa Jesosy raha izay mandro tsy lavoloa noho ny tsy fandriam-pahalemana, ao raha izay miady noho ny tsy rariny eny amin'ny fitsarana, ao koa Jesosy raha tokantrano misaraka sy famony, ao raha izay manana miady amin'ny fahafatesana, ao koa Jesosy izay hiarany herisetra. Ao koa Jesosy ny amin'izao fotoana izao dia fantatrao ny mahazo ny firenenay tsy fahampian'ny rano fisotro, tsy fahampian'ny indrindra Jesosy ny tsy fahampian'ny fahazavana ny jiro Jesosy malalo mangataka aminao izay Jesosy fantatrao ny fahorian'ny malagasy kanefa Jesosy malalo apetraka ho ampelantananao izany satria ao aminao rery ihany Jesosy no afaka amonjy ny malagasy rehetra dia vonjeo amin'ny famindram-ponao Jesosy izany firenena izany. Aza misy adinoana na dia iray aza, aza velanao verina dia iray ary Jesosy fa tanterao ny teninao hoe ho salama sy ambinina ane tahaka ny nanambinana ny fanahinao amin'ny Jesosy ny firenenay. Dia makasitraka anao Jesosy raha mbola afaka nitondram-bavaka ny firenenao izay. Matoky izay fa voaray anao ny etaetam-ponay ho an'ny firenenay. Ka raha isaraketo izay Jesosy ny amin'izao alina izao dia raha kofony ranao masina ary mety oro-masimamy dia ny fanahy masinao any andrakotra ny tsirairay isam-baravarana isa-tokantrano ho an'izay rehetra nandray izao tenin'Andriamanitra izao. Dia misaotra Jesosy malalo, voninahitra anio anao ka hatramin'ny talon-dritrako mandrakizay. Alleluia, amen. Alleluia. Misaotra indrindra ny ranavavy fiainanakotsika, zoky fiainanakoto anatin'izay vavaka matsiro be ho an'ny firenena izay natao teto androany izay. Dia Andriamanitra manankiram-pahasoavana ne hamaly fitianao ranabavy dia miotaza ny vokatry ny asan'Andriamanitra izay nataonao fa misy vokany tokoa ireny fa tsy verimaina akory ireny dia Andriamanitra ampitombo anao ampitombozotra ampitombo fahasoavana dia tahiny Jesosy azoky felana rakoto. Dia izay koa ny fandarantsika teto androany tapitra ny fiarahantsika. Ny fiarahantsika eto ny tapitra fa raha miditra anatin'ny site web ny Akiradio ianao
akiradio point radio 12345.com dia afaka mieno ny onjapeo akiradio raha mbola maheno tolote miaraka aminay eto foana misy totena ezaky ny adiny telo amray amin'ny efatra ny fito amin'ny folo maraina amray amin'ny efatra ny fito ariva ihany koa raha pitso amin'ny folo maraina averinao zao fandaran'izao raha sy ny ohatra ny voalohany ianao a dia tahin'andriamanitra ary tsika misaotranao na hatrainao hatramin'ny farantety fa raha tsy teto anao dia nangingina rery teto zay raha pitso indray raha mbola tsy tonga jesosy ka sitrapon'andriamanitra samy velonainytsika dia raha pitso indray tsika mioneto a raha pitso a fangataham-bavaka raha pitso a fotoany dehibe ny larobia atsika satria raha pitso a amin'ny telo ariva aloha dia tonga eto a ny ekipan'ny groupe zay maresy hitondra atsika ao anatin'ny takariva mahafinaritra dia avy eo ny alina dia ho avy eto izay mivady a amin'ny fandarantsika vavaka fiambenana zay tapany voalohany vavaka fiambenana ohatr' zao a tapany faharoa fitondranam-bavaka ka eto zay zavatra manirinanao any a aretina olana sy ny sisa hoentsika mivavaka fa tsy misy vavaka tsy renesin'andriamanitra zany eto satria tsika mivavaka amin'ny finoana dia tongava aza mandefa message fangataham-bavaka dia ny maraina sy ny atoandro nareo a fa rehefa raha pitso alina rehefa manomboka mihitsy fandarina vao mandefa message ary ato amin'ny message koa messenger ny radio akiradio nareo mandefa message fa tsy any amin'ny toerakapakoro any amin'ny page ndramika izao na any amin'ny mampina na any amin'ny fity fa ato amin'ny compte radio akiradio tahiny jesosy a samy mahery daholo a raha pitso aritsika miona ho any jesosy mivoninahitra halleloia amen